mien'ny radio feon'ny lanitra ary miaravantsika tsirairay avy zay manatrika itonana vahiny ianao a na efa manaraka izao fiangonana kristianina miara mivavaka izao ho tahiny jesosy ane tsika tsirairay avy ho tsapatsika ane ny fifaliana fa manatrika ny fetiny antileto jesosy asiteka pesane nitehaka isika alleluia tsy vitandrery a izao asa izao fa voalohany a di jesosy no mametolotsay ka de nanangana ndretiky fearivo reto a fiadanane fiadanana hoan'ny olona marina voninahitra hoan'andriamanitra lay fiadanana hoan'ny olona marina izao no lazaiko anao avitany famonjena hoaisy ho anao e ahoana ny hevitrao izao no lazaiko anao avitany famonjena hoaisy ho anao ahoana ny hevitrao na ny hevitre sausi aratsika teka na ny hevitre sausi alam Jesus tutunai voninahitra hoan'any mantra lay fiadanana hoan'ny olona marina voninahitra hoan'any mantra lay fiadanana hoan'ny olona marina izao no lazaiko anao avitany famonjena hoaisy ho anao e ahoana ny hevitrao izao no lazaiko anao avitany famonjena hoaisy ho anao ahoana ny hevitrao na ny hevitre sausi Sapira che li dicono una cosa caroina che afaiako mahita maso zay e oarô any aminay tamatavy agny zalahy misy rakarono e izao no lazaiko anao avitany famonjena hoaisy ho anao e ahoana ny hevitrao izao no lazaiko anao avitany famonjena hoaisy ho anao ahoana ny hevitrao na ny hevitre sausi alam Jesus tutunai na ny hevitre sausi alam Jesus tutunai izao no lazaiko anao avitany famonjena hoaisy
hoe efa nisy fahombiazana ve zavatra nataonareo efa misy vokatra ve sa ahoany de afaka azavainareo amin'olona maheroantsika am'izao ve de raha misy olona atao anatin'ny groupetsika na any ivelan'ny groupetsika ka lina am'izao de afaka ampidirinareo anatin'ty groupe mpitondra-bavaka ty ve eny ary sotra besaka ny ranadazosia moa zany na ame fitenena de ary voalohany indrindra moa de miarahaba asika zay mpiaino radio feon'ny lanitra ary miarahaba asika zay mpanatrika eto ihany koa de indreto moa zany zahay groupe fanantenana zay mpitondram-bavaka ary mpanohanam-bavaka ny fiangonana kristianina miara-mibavaka atsitega be izany ia ninonina moa zany ny zavatra misy atao anatin'ny fiangonana de ny groupe fanantenana no mibata-mbavaka ny zavatra rehetra zay hoentina atao anatin'ny fiangonana ka zany hoe mahita fa zavatra mbarinay hatram'izay a vokatry ny fisinareo de ohatra nisy fahombiazana ohatra zay ohatra nisy fahombiazana foana
Zaty manaka reraka ianao fa tova reraka tsisy reraka tsisy reraka afaka tsisy reraka tsisy reraka ray aman-dreny kalona ankizy samy
tena tsy ho fakafohy mihitsy hatramin'ny fahakeliny tantaraterana varena fa niara-bevoka izy roa niara-teraka ihany koa ndra ihany nefa dia miezaka samy nampatoro ny zanany izy roa miravavy tao anatin'izany ka dia tonga no anatin'ny alina dia nampatoro ny zanany izy roa miravavy ka izao ny zavatra nyseho rehefa nahita toro ny zanak'izy roa miravavy dia samy natoro izy roa ary tao anatin'izany ny anankiray dia tsy natsiazo ambonin'ny tany fa voatsindry ny taony zanany rehefa tonga nefa ny namatonalina dia taitra iray vehivavy ka natsapa fa voatsindry ny taony zanany ka izao ny zavatra nyseho andeha ifoa aloha dia ampinoky ty zasity dia hoetika andeha akarivotra vao maraina aloha andray maty ny zanako tena maty ty zasity inarena ataoko hoe tena maty ny zanako voatsindry tampona izy dia maty ny zanako natao atramafy izy ary izao ny hevitra hitany mahita hevitra andraso fa matory ty namako ty matory be mihitsy andraso io atakariko alaiko iny an'ity zasy ty dia soloko ny akanjony rehefa navoatakalo ny zaza atory amin'izay aho dia tsy fantany miverina natory izy ka rehefa tonga ny maraina dia ny fo ihany koa ilay vehivavy anankiray ka izao ny zavatra nyseho tena ohatran'ireraka be koa dia tsy natsiaro tena misy na le zanako raha tsy nono mihitsy naloha foazana dia omena anao dia zanako ty ka noana izay izy andriamanitra zanako maty ny zanako andriamanitra fa inona nahazo ny zanako velona tsara izy teo meko nono za ve tsy mifoazany hatrinarena teo tao anatin'izany fa lezaka nadinika izy dia tsy fantany fa tsy zanany ka io zaza io dia izao nataony zava-dozy tena ataoko fantariko tsara sao dia tsy zanako ary ty tena tsy zanako ty natakandra vavy mitsana maty ny zanako velona loza tsy maintsy tariko izy oravavy maty matao inako ty mazanao e marivony anao ratsy fanahy ianao sa dia lasa tala ratsy fanahy ianao mody tsy mahalala natakanino zanako maty taoanako moa lasainao fa ny zanako lasainao fa maty zanako ny ty velony ty ratsy fanahy ianao ravavy a fitoana ny ratsika ny nataoko izay ve dia maninona dia fitana ve manakano zanako zanako ny velony fa nenao maty ratsy fanahy ianao nenahy velona fa tsy nenao nenahy velona loza mamonamono maty ny zanako raha olona lasainao fa maty maty anefa fa zanako ty ravavy nenahy velona fa nenao maty tao anatin'izany rehefa niadevitra toy izy roa miravavy dia nandalo ny mpanolotsaina ny mpanjaka ka izao ny zavatra nataony tsy fa misy inona ino zao tabataba nareo miravavy ato zao inona le zava-misy ato loza re tompoko maty ny zanany tena takariny ny zanako velona maty ndrany atapela-tanako akehitriny misy kesina mafy izy fa nenazo ny velona fa nenahy maty diso anefa zany fa nenahy ny velona fa niazo ny maty inona le tena marina aniza le maty aniza le velona anahy velona fa nenao maty zanako ny velona fa nenao maty mandangy ianao nenao maty tsy efa ataonareo ty oentan'ny fa zaho hoentiko any ampandrakonareo dia anynareo no tsarainy fa izy mahefa an'izao zavatra misy olany ataonareo zao dia ngaonareo andeha hoentiko any ampandraka zao andao mihitsy ozy ireny ndao ny ampanjaka fa nenao rehefa velona fa nenao satrana maty izy roa miravavy dia nentina teo anatrehan'ny mpanjaka ny raharaha ka ho ny mpanolotsaina hoe oela velona ianao ry mpanjaka misy
nisy miravavy izay niady izy roa senjanandalo a dia eko nitabataban'izy roa vavy a dia noentiko raty anatsianao izy ry mpandraka mianjo ao avelany ao a fa ianao no mahefa zany fa tsy manana fahefana zany fa ianao no mpandraka matapaka zany etsany hono ary mpanomiko fa gadina tsy hitana mihitsy no madama zany zavatsy zany efa nalamiko any izy ry mpanjaka tompoko fa tsy hita mihitsy zay mandaminan'izy roa vavy a ary tsy fantatro mihitsy zay tena marina an'izy roa vavy ka indro metiko aty aminao ry mpanjaka tompoko eto mankaty ary izy roa vavy voray mpanjaka rehefa nentina teo anatrehan'ny mpanjaka irarahan'izy roa dia hoy ny mpanjaka nanontany hoe fa ina no zava-misy anareo vavy tsara amfitra anao tompoko lahy zay sy zazavavitsy ny ara-mipetraka rehefa teraka telona dia mba teraka koa izy rehefa matory anefa zay noho ny alina rehefa mamaty ny alina iny ka maty ny zanany dia natakalo ny zanako izay velona izy nefa ny mpanjaka misy ngizina fa ny zanany ny velona fa ny any maty dia iso anefa zany fa ny anany velona fa ny azo ny maty ny zanako ny velona fa ny azo ny maty zanako ty hono a zanakary ave dia tsy ho fantatry reo ny ezina ka zanako ny ty fa ny anazy ny maty fantatro tsara ny zanako ry mpanjaka fantatro fa velona ny zanako fa tsy maty satria zany no nikarakara sy nitaiza azy teo foana hatramin'izay ny anao maty fa zanako ty halama tsara ny zanako fa tsy maty ny anao ny maty fa ny any velona zanako velona fa ny anao maty rehefa sarotra nalamina izy roa dia izao ny hevitra hitan'ny mpanjaka zao a nareo vavy sarotra lamina ry mpanompoko hitondro sabatsa ia mpanjaka aiza ny zaza velona ty ny zaza ana velona fa ny anazy ny maty zanako iny rehefa namoaka didy ny mpanjaka dia izao ny didina voakady ry mpanompoko sasaroy zazy io miatsasa no any anankiray miatsasa kosa ho any ray sy ny mpanjaka tompoko aza finoana reny zaza e zay mihitsy aloha samy tsomanana sasaro mpanjaka tompoko miata aminao samy tsomanana zaza e fa naso mety mihitsy samy tena mpanjaka finoana zaza zay samy sasaro zaza tompoko aza finoana reny mpanjaka miata aminao ary mpanjaka tompoko noy zaza amizay samy tsomanana ekalo iza ny tena tompony zaza velona samy tompony zaza velona fa ny anazy ny maty fa omeko anao zaza velona omeko anao zay tsy satria anao velona fa ny anao maty olo a raha anao ny zaza velona moa tsy mahafitarinao vo any teraka anio ka izy ne bedoike noho izany dia ameo anazy zaza fa ny anazy ny maty fa ny anazy velona so dia anao kosa maty anazy ny maty fa anazy velona sasorory mpanjaka dia amizay samy manana efa omenanao ny zaza velona any amiterenao faty fotsiny omeo anazy satria anazy velona fa ny anao maty zao a rehefa nandinika ny mpanjaka dia nafantatra ny tena hoe iza ny tena ren'ity zazy ty ka izao ny teny mola zay hitako tokoa zao fa ity vehivavy ty tompony zaza velona zany tompony zaza velona raha tsy io anane velona fa anazy maty nenao maty anazy maty fa ny anazy velona ry mpanompoko etany ty vehivavy ito fa hoana kosa izao tsara tsy marina ianao anane velona fa anazy maty sa ve ve tokony higaty sa tompony zanaka velona ve ve higaty fa tsy izy tompony maty dao ianao tao anatin'izany dia nisaotra mafy amin'ny mpanjaka iraha vehivavy misaotra anao re zany mpanjaka tompoko hita mihitsy hoe mpanjaka avy amin'ny Jehovah ianao
Tsy amandriamanitra nametraka anao teo amin'ny fitondrana ka nomena anao ilay fahendrena tsara ny zanak'Israely rehetra. Misaotra ny mpanjaka tompoko fa fantatrao tokoa fa any zaza velona no ilay fahendrena izay nomen'Andriamanitra anao tao aminao. Lipa io! Atelo monty! Ito vehivavy ito! Atelo monty! Voray mpanjaka. Izay lasa natsaka sa lasa nagakitay. Ino manko mbana mantoa tena zaza endry fa tsy mafoko andeo eo atsoko le zanako mamofoko olo tsefa zaza mandala olo tsefa zaza mandala ety aho rilikako malaza etsy raha kely le zanako tamin'ny rahely hitondra voaloboka lena izany reo ondry areny eto rikaka voninao izao anatanteraka irahiraka ao ka nahalavitra nakaiky lalana izorako izay rehetra miseho tsy misy andahorako fa Andriamanitra momba aza matoky ianao rikaka fa tsy misy ambana eny anaka etso tsofoko rano tsy idiran-doza tsy idiran'angano dia lasy Josefa nanao andodo ireo enta mavesatra maro tokoa teny andalana nefa Josefa dia nifanena tamin'ireo olon-kafo ny masoandro efa nirefarefa avy hatrany ireo dia nanatsafo ary avy teza raha Andriamantono sady vino nanongolo ny olona teto efa lasa folo isany angapatrano folo nirota amin'ireo asera sy na tary-hevitra hoan'nytany dia samy lasa ny sisa rehetra lasa tsy nisy ny tany andretra izao dia zanak'Israely zanaka lamantoandra ela izao hitondra vatso azy mirenareny vatso azy fa nga mafimafy kely eo maninona no mandeha rery sa fa lehibe ka tsy matahotra very izao dia manana rahalahy saingy izy ireo miandrondra ny tsara eny ary tsofoko rano tsy hodirana tsy diran'angano tahiry aray pevity erezy midi maerezy dia lasy Josefa lasa nandeha nitondra reo enta mavesatra be tsy ny ampozina nefa ny zavany tranga ilay ireo rahalahiny efa nilangaranga ity tamin'ilay mpanolofo azy izao zalaka totovy tsamareny zanasoa zanakakiresa mitovy tamamana tiavina lavo jereny ety izy mirebareba amin'ny akanjo lavo dia mitaritary mba ho vonoa tsy misy ray na reny antsoiny miverivelesy ny tonondro mani aizy ianao ry tompo ray pevity aiza ihany ary Josefa zanako izay fa tao mitebotebo ny fokondraindray tampoka teo niditra izy ro lahy tsy miambahamba fa tonga dia sany Orikaka zenona etsikena nge ty misy zavatra tiany amba fa oka ianao ho toy tsara ity akanjo ty hitanay tanaty any jereny ety izy fa toa misy raha tsy akanjony Josefa zanako ve tsy hitovy ilay akanjony tsara tare maty ny zanako Jehova tompo mba avonjeo re ty zanako amitoloko misaotra tompoko zay nataafo ao fa atoroko anao tsy mba ty fosafosa hoe ohatr'izao dia ohatr'izao izahay dia feny fananarana ataony ny lehibe anay manitra anay fampianarana ka mampahely ny fanay manao akalamanjana eny rehetre ambaranay amin'ny fahatsarana na idada na inendry asopeka izany maro sécurité na andro tsara na ratsy miaritra amin'ny alombe amin'ny fanaovana afondasy ny fikambanana antily
mpanao asa soa tsy mba mivilivily fa manao asa amin'ny fo ianao moa zany tsy matsapa fa izahay adily mahafinaritra somary manao kapakapa fa misy somary le manao kapakapa fa manino kapakapa mapamapa sapasapa le azavao tsara mihitsy manino le kapakapa mapamapa azavao ray aman-dreny manao sécurité na andro tsara na ratsy miaritra amin'ny alobe amin'ny fanaovana afindasy ianao hoe tsy mahatsapa fa izahay adily mahafinaritra somary manao kapakapa fa misy tanan'Andriamanitra groupe kely mahaliana groupe kely mahavariana groupe kely mifangaro Stefanasy ny mpanao tononkalo